Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray mizara ny tenin'Andriamanitra ary hihaino sy hamaky izany ary indrindra handraisantsika sakafom-panahy ho antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika izay nanolotra ny tenany ho fahotantsika hanafahany antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alakamisy 20 novambra 2025, imanjina antsika lohahevitra hoe Mahandrasa, ho avy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary misy andraty anareo ry varavarana fahagola mba hidiran'ny Mpanjaka amin'ny voninahitra. Iza izao Mpanjaka amin'ny voninahitra izao? Jehovah mahery tsitoha, Jehovah mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola mba hidiran'ny Mpanjaka ny voninahitra. Iza ary izao Mpanjaka ny voninahitra izao? Jehovah Tompo maro, Izy no Mpanjaka ny voninahitra. Amen. Fiandohana sy fiafarana, fa efa tonga ny Mpanavotra anareo, Ilay Alfa sy Omega, voalohany sady farany, fiandohana sy fiafarana. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie. Ry Zanak'ondry haja, haja, saotra mandrakizay doria. Amen. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, sy ho an'ny Zanak'ondry anie, ho an'ny Zanak'ondry anie. Ry Zanak'ondry haja, haja, saotra mandrakizay doria. Amen. Ary noho izany mifalia ny lanitra, sy ianareo izay monina eo aminy. Eny ianao ry tany, sy ny zava-manan'aina. Eo aminy, eo aminy. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra mpamonjy Ianao ary miarika sy mijery anay isan'andro. Misaotra Anao izay amin'ny zavatra rehetra, midera sy mankalaza anarinao masina izay ary miha voninahitra Anao. Tompo ô, manoloana tsy fahatanterahanay dia manatona Anao izay, miaiky ny fahadisoanay, mangataka ny famindramponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afao izahay, fenoy fananao masina izay, hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay, hiomananay ny fiandrasana ny fiverenanao Jesoa Kristy. Dia aminarao ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay. no angatahanay ny vavakay. Amen. Ry havana malala, mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Joda. Joda ka ny andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-23. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa tsarovinareo ry malala, ny teny voalazan'ny apostolin'i Jesoa Kristy Tompontsika fahiny, fa efa nilaza taminareo hoe Izy, Amin'ny andro farany dia hisy mpandiratsira, mandeha araka ny filàn'ny haratsiam-panahiny. Ireo no mahatonga fisarahana, dia olona araka ny nofo ihany, fa tsy mba manana ny Fanahy. Fa ianareo kosa, ry malala, dia ataovy izay handrosoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavaha ho amin'ny Fanahy Masina. Ary tehirizo ny tenanareo ho amin'ny fitiavan'Andriamanitra, miandry ny famindram-pon'i Jesoa Kristy Tompontsika ho fiainana mandrakizay. Ary amindrao foa ny sasany izay miahanahana, ary ny sasany kosa sario avy amin'ny afo no famonjy azy, ary ny sasany indray amindrao foa amin'ny tahotra ka mahakahala na dia ny akanjo voapetipetin'ny nofo aza. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay tonga nitondra ny fahorianao, nitondra ny helokao, nitondra ny tsy fahatanteranao teo amin'ny hazo fijaliana, mba hanavotany anao. Mofonaina novakiana tamintsika teo, Joda, ny andininy 17 ny 23, dia mofonaina mananatra ny amin'ny mpampianatra sandoka sy ny tokony hatao manoloana izany, ary mampahatsiahy antsika koa fa miharatsy izao tontolo izao. Fa ianao kristianina kosa, aza roboka amin'izany. Aza roboka amin'izany. Andininy 20 tapany voalohany. Fa ianareo kosa, ry malala, hoy Jody eto, entina milaza fa ny kristianina dia taomina hahajoro tsara amin'ny finoana ka tsy ho voasariky ny mpampianatra sy ny fampianarana sandoka samihafa izay mahazo vahana eo anivon'ny fiarahamonina. Tsy ho mora voarebireby foana fa hizaha toetra ny fanahy. na tena avy amin'Andriamanitra tokoa, na fanahy sy mpampianatra mirentirenty sy mandrombo etsy sy eroa. Mila mitana antsika ry havana. Aza roboka amin'izany. Ianao kristiana koa dia izao, mandrosoa hatrany, mandrosoa hatrany. Fa ianareo kosa ry malala, dia ataovy izay handrosoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavaka ao amin'ny Fanahy Masina. Eto kosa ry havana, dia taomina isika kristiana hihevitra ny hitomboana amin'ny finoana mandrakariva sy hanana fiainam-bavaka matanjaka sy hivelona amin'ny Tenin'Andriamanitra mba tsy ho mora andairan'ny fanozongozonana amin'ny endriny samihafa. Zava-dehibe izany ry havana. Mandrosoa ny amin'ny finoana efa nentinao. Ianao kristiana kosa, mitoera ao amin'i Kristy Jesoa irery ihany. Mitoera ao amin'i Kristy irery ihany, voalaza amin'ny andininy 21 izany. Ary tehirizo ny tenanareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra, miandry ny famindram-pon'i Jesoa Kristy Tompontsika ho fiainana mandrakizay. Ity andininy ity, ry havana malala, dia mitaona ny kristiana hifanamy sy hifametanana amin'ny hahazoana mihazona tsara ny finoana sy fampianarana tsy misy kilema. Azo tanterahina amin'ny alalan'ny fampitondrana am-bavaka izany, amin'ny alalan'ny fanamangiana sy fampaherezana amin'ny endriny samihafa ihany koa izany. Azonao mandinika ny tenanao. Miandry anao ny Tompo ry havana amin'izany, eo amin'ny fiandrasana ny Tompo, mba hahazoanao mijoro tsara ny amin'ny finoana fandraisinao. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza aminay fa tsy tokony hiroboka amin'ny fampianarana sandoka fa mandroso hatrany amin'ny finoana ny marina ary hitoetra ao amin'i Kristy Jesoa irery ihany izahay. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hanehoanao fa ny mino anao dia hahatsiaro fahasoavana arotsakao mandrakariva. Hotahinao, hoarovinao, hotantaninao. Tompo ô, teo ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Tompo ô, ampiherezo ireo mana-manjo, tohano ireo marefo zokiolona sy sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mivavaka aminao izay nitahianao ny fihazakazahanay, ny asanay, ny fikasanay, ny tokantranonay, ny fianarana atao. Matoky Anao momba anay izay, ka mametraka ny firenenay koa ao Aminao Jesoa, tsy hanjakan'i Satana izay fahavalo efa resinao. Mba anehonao ny herinao kosa amin'ny asa fanarenana izany, ho amin'ny tsara sy ho amin'ny marina. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny fona ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao, fa momba anao Aho. Ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao, mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.